Nindosini fafatesana teo amin'ny fahasivifolo taona ny tany la réunion ny filoperena teo aloha ny professeur Azafy Albert tany amin'ny mandidina ny iraika ambin'ny folo ora sy sasany alina no nilatsaka ny vaovao avy any la réunion fanandao ny taniny aray ny demokrasia. Lasa nandaosika zany président Azafy araka ny vaovao avy any la réunion. Ny ezaka ihany dia ny tady vaovao fa tamin'ny vaovao farany firminity teo dia zay ny zava-misy ino moa no atao. Takre na vita didy izy malahelo zany zay rehetra miara-dita aminazy indrindra koa ny vahoaka malagasy satria fantatsika tsara izany président Azafy zany amin'ny toetrany nanaovan'ny politika demokrata sy miady amin'olo nampalahelo anay zany dia nitolona ny réconciliation nationale izy dia sakanana foana sy nomenan'io adidy io zany dia nisy fiatsaikany tamin'ny fahasalambany nalahelo. Nalahelo firenena izy zay sika miresaka aminay malahelo sy fahatanterahana an'io réconciliation izy ny lasa fa ny zavatra napetrany dotoizisika ihany ary voambaika dotoizisika. Anisan'ireo mpanao politika goavana ny professeur Azafy Albert efa ministra amin'ny fahasalamana sy ny raharaha sosialy tao anatin'ny gouvernement Gabriel Ramanantsoa izy tany amin'ny fiandohan'ny taona fitopolo. Mpanohitra ny fotokevitra sosialista novoizin'ny amiraly Dideratsiraka amin'ny tenany ary nanomboka ny taona dimy amby fitopolo sy sivanjato sy arivo dia nikisaka ny sehatra politika ary tsy niverina raha tsy ny taona sivy amby valopolo sy sivanjato sy arivo taona izay nanondrena ny antoko UNDD. Ny taona araky amin'ny sivifolo sy sivanjato sy arivo anisan'ireo nitolona ho an'ny fahafahana voafidy filoham-pirenena tamin'ny salanisa enina amby enimpolo isanjato izy tamin'ny taona telo amin'ny sivifolo sy sivanjato sy arivo. Ny enina amin'ny sivifolo sy sivanjato sy arivo dia naongany teo anivon'ny antenera-pirenena ny professeur Albert Azafy. Tsy nisitaka ny fanaovana politika anefa ny tenany na dia nisy aza ny fanongana azy fa dia nipetraka ho ray aman-dreny ary ny antso an-trany sy ny fanatanterahana ny fampiavana-pirenena.